Mamerina fiarahabana za a! Faritany Toliara hoa ty resako ty. Ho an'ny zanako faritany Toliara. Misy hoa le madama zay Tirlin Miaro. Niresaka teo mikasika ny table banc tamin'ny nanalany ny ankizy nanala cepe tao amin'ny faritra faritany Toliara ta tsy haiko Antanimora. Io tsy Antanimora rery fa partout eran'i Madagasikara io fa Toliara ny resaka eto satria Toliara no resahana. Dia resaka Toliara za. Ny mpi nanao live zay madama zay an, Tirlay Miaro mikasika ny zaza maka cepe zay mipetraka amin'ny tany any amin'ny faritany Toliara. Iny an mbola anatina trano vato iny, iny nasehony iny, merci am le coeur. Mbola anatina trano vato iny nasehonao sary iny madama, fa ny any an tena misy hoe ambany ravin-kazo. Dia manontany aho eto, fa ho an'ny zanak'i faritany Toliara ity resako ity, firy aminareo zanak'i Toliara mitondra fanjakana amin'izao? Izay tia manao défi, tia manao copie coller io, manao copie copie coller ny fitondrana teo aloha, firy ny zanak'i Toliara zao mitondra fanjakana? Raha hanao copie coller ihany maninona tsy amboarina ny école any ara? Nanao école manara-penitra be dia be Rajoely eran'i Madagasikara teo fa mbola maro koa ny tsy misy école. Dia maninona raha ohatra ka araraotina anareo ny fitondrana? Ianareo dia mametraka olona Toliara be dia be ao amin'ny fitondrana. Toliara ny président. Toliara ny président ny Assemblée nationale. Toliara ny président ny HCC. Ny ao anatin'io resaka présidence ao io, Toliara daholo, zanak'i Toliara mameno ao. Ny SG fampianarana mbola ralan'ny président république zanak'i Toliara, mbola firy ny Toliara miaraka aminazy nampidirina ao men amin'ny fampianarana. Hatrany amin'ny douane Toliara, amin'ny place ambony rehetra, ao rony tiana real efa nihinam-bola fa ela tao, ny président ny HCC, reny Toliara daholo. Ianareo nefa tia manao copie coller nareo am fitondrana io. Manaova copie coller ohatry ny école manarapenitra. Rehefa metraka Toliara ihany dia asoavo Toliara io. Miaraka mandeha manova nareo mianakavy ao nefa na ny tany fiavianareo tsy vitanareo. Fa ianareo tompoko rehefa ny lehilahy aminareo madame Tihy Laimiora rehefa nahazo fitondrana ny vady kely nenazy ny ataony be dia be. Maka vady kely be dia be ireo, reny nenazy ny laharam-pahamehana ny vady kely ny ataony be dia be, zay ny lehilahy boaka a Toliara rehefa nahazo fanjakana. Fa tsy mieritreritra ny hampandroso zany mihitsy, nefa fanovana no ilaina. Mino fa faly daholo nareo Toliara raha mba hoe nahazo fitondrana ny olona avy any aminareo a! Fa ny an'zareo tompoko ny vady kely nataony be dia be. Ny olona mpitondra anakiray manana vady kely firy? Zany tsy vahiny aminareo, fantanareo zany e! Fantanareo zany. Mandeha manofa villa, zany ny ataondreo ho an'ny vadikeliny zareo Antananarivo ao. Izay ny ataon'ny olona any aminareo rehefa nahazo fitondrana. Ianao ngamba madama mety tsy mitondra fanjakana anao fa ianao dia navita nanao école ino école ino le ana teo éliminaire sa ina élémentaire école élémentaire nataonao. Ianao olona tsotra vehivavy ianao tsy mpitondra fanjakana fa dia navita anao nanao an'iny. Raha reo mpitondra fanjakana reo Zay miaraka miasa am karana amizao ataon zareo fangalana vola, manina raha serena reo karana reo manao anreo école rehetra rehetra Toliara reo. Fa ny vola azon zareo am karana ividianandreo villa. Zay ny mpitondra avy any aminareo. Tsy mieritreritra ny majinika zany fa ny hameno paosy de ny hampitombo ny vadikeliny. Reny mpanao commentaire reny de alerte ny asan'ireny. Ary matetika olona majinika no de hiresaka tabataba hanao commentaire hanao commentaire mikasika école zany olona majinika zany. Manao alerte reny zany mba hahatonga saina an'ireo mpitondra reo. Hoe jereo ny avy any aminareo, jereo ny avy any aminareo, fa reny tsy hanam-bola 2000 anao ko anaovana cotisation anoloan'ny mpitondra fanjakana zay avy any Toliara daholo ny ankamaroany. Ny mpitondra avy any Toliara. Zay président ny Assemblée nationale nampihena ny budget ny fampianarana nataony madama. Ny vao maika nahena ny budget ny fampianarana, tompoko, ho anao madama. Zany ve ho antenainao hoe hanamboatra école, hanamboatra table banc? Ho antenaina ve zany? Nefa de Toliara zao ny fiaviany. Nahena ny budget ny fampianarana. Na nampiakarany ny budget ny zareo. Tsy ho antenaina zany madama fa de isaorana anao aloha nahavita an'iny école élémentaire iny ary maromaroa ny olona mitovy aminao. Raha reo mpandraharaha majinika anareo avy atsimo reo samy manao an'iny, mety ho hisy fampandrosoana Toliara, fa raha reo olobe nareo ao, tompoko, de ny mampitombo ny vadikely ny nataony rehefa nahazo fanjakana izy de mameno ny paosiny de mividy trano ho anazy. Mbola tsy naheno aho eto hoe iny i président nareo avy Toliara io amin'ny fitondrana io hoe nandeha nanao défi, nanao copie coller izy ka nanao école manara-penitra koa, fa manao copie coller mampitondra vadiny tôbila ohatry nataony Rajoelina ny ataony, de manao Madared, de mizarazara vola 50 millions. Raha io 50 millions d'ariary zarizaraina io ve, madama, na nanaovany table banc tsonjovana ny UCP io ve, de tsy navita kosa 50 millions d'ariary nanaovana table banc io zarain'ny président mitondra fanjakana amizao io, nefa de ava Toliara, fa de tsy hitany voamasony ve io zavatra resahanareo io, nefa de olona avy any izy, olo mba niasa tany izy? Manina raha ny nividianana table banc iny anomanana ny CP reny vola zarizarain'ny président reny? Manao copie coller, mitokana asa vitan'olona, andany vola mandeha avion, mandeha manondrana an'ireo ohatran'ny kisoa reo député rehetra reo, aondrana andeha hanaraka anazy, andeha hitokana zavatra vitan'ny Rajoelina. Zany mamaika anazy anaovany dépense firy milliard, firy milliard, madame. Maninona raha nijanona tao Antananarivo tao, de ny vola anaovana dépense na manana CP nakarakaraina ny avy any atsimo, ny vola anaovana dépense fitokanana tany hoe aleo tsy mandeha hitokana an'isa io nge zavatra fotodrafitrasam-panjakana io e? Ny filoha teo aloha efa niresaka an'io ary efa nanao an'io efa nambaran'ny filoha teo aloha hoe ity fa vita ny budget ty, fa débloqué ny volany ty, fa tsy maintsy atao ty lalany ty. De tsy tokony nandeha tany izy, fa ny vola nanaovana dépense tany nividiana table banc, mikarakaraina ny zanaka atsimo fotsiny, satria zanaka atsimo hiala eo fitondrana eo avy eo avao reo, fa na cabinet ho an'ny fokonolona avy any atsimo tsy vitan'ireo. Oera eraky ny tanàna, copie coller. Raha hanao défi de manaova école manara-penitra, banc manara-penitra, anaovana fananana ohatra tam'le filoha teo aloha, fa tsy ny vadikelinareo nandeha ampitombonareo eraky ny tanàna, hanofanareo villa gauche à droite, nefa ny zanaky Toliara mipetraka ambany kily ny mandeha mianatra. Zany ny takatra ny olona, ny atidohan'ireo olona avy Toliara mpitondra fanjakanareo. Na ena ny budget ny fampianarana, na nefa nareo zao mitoreotoreo, nareo zanako Toliara, zany ny atidohan'ireo. Ianareo mitoreotoreo hoe izao ny table banc tsisy, ny mpianatra avy Toliara tany mora tsisy nino, fa au contraire an'izay ny zavatra nataon'ireo, na ena ny budget ny fampianarana. De inona ny azonareo antenaina am'izany? Mandehana ny zanaky Toliara mandeha midira amin'ny fampianaranao. Raha lany Mikael ny SG ao, raha lany Mikael io mitondra fanjakana io, mandehana anareo zanaky Toliara hoe anao ve ny SG ato, nefa zokinao président république? Maninona ny mpianatra zanaky Toliara mipetraka amin'ny tany manala CP? Mandehana any nareo zanaky Toliara, tafinareo agny izy, mandehana mankany amin'ny cité na ina na enanao ny budget ny fampianarana, nefa ianao zanaky Toliara. Fa nga rehefa tsy nandeha fianarana anao de tsy mila mianatra reto za zanaky Toliara reto? Mandehana nareo zanaky Toliara, atakeo anareo ny fitondrana zao, araraoty rehefa samy anao copie coller any hoe de ny atsika ty ny ataovy milay aloha. Ataovy tsara ny antsika satria antsika ny fitondrana zao. Fa ianareo raha hoe hiandry ny mpanao commentaire anao kôtikôta 2000 zany nareo, olona mahantra, olona mitady fanovana daholo reo mpanao commentaire reo, manao alerte reo. Hoe anarany fotsiny mba Toliara daholo ny fitondrana. Toliara daholo, avy zanak'i Toliara daholo ny fitondrana. Fa tsisy na ray mba mieritreritra ohatry ny ataonao madama ka hoe andeha hanao école zany. Io porofo io. Mipetraka amin'ny tany ny zanak'i Toliara, mipetraka ambany, ambany kil ny mianatra manala cepe. Fa ino mbola anaty trano vato no teneninao ony madama. Fa zay de ataoko eto hoe any Toliara ny fitondrana zao fa de feno Toliara, zanak'i Toliara daholo iny, manomboka amin'ny président. Président ny HCC, président ny assemblée, ny ao amin'ny fampianarana, ao amin'ny fampianarana ao ESG a. Zay manao tsindrio fa lavo ny ao amin'ny mpiasan'ny fampianarana rehetrarehetra amin'izao fotoana izao. Zany ve de tsy azo anaovana micmac zany anaovana fampandrosoana Toliara zany président, président ny fanavaozana, président ny assemblée, président ny HCC, ny ao amin'ny fampianarana, ny ao amin'ny douane, ny ao amin'ny Iavoloha rehetra ao tena zanak'i Toliara. Ry ontony alia real efa ela nanam-bola reny ve de tsy mba afaka hanao école anaky efatra na dimy? Firy milliards nangalariny reny? I Marary Jean de Dieu ve de tsy mba afaka hanao école nataoko hoe 10 amin'io ala halatra be nataony io, milliards de milliards io? I Siteny ve manamanana ny azy ara ve de tsy mba afaka hanao école trano kaky? Firy ny député nareo any? Io rahalandry Mickaël mpiasan'ny douane io ve, rahalandry Mickaël mpiasan'ny douane ve de tsy mba afaka hanao école? Vady kelindreo no ataondreo manofa villa reo a ho an'ny vady kelindreo, zay ny asandreo. Vao nahazo fitondrana de ny vady kelindreo no nampitombonindreo. Zay ny lehilahinareo baka Toliara fa tsy mieritreritra ny vahoaka majinika. Tapandreo ny lohan'ny varira regny hitazomandreo ny place-ndreo de mifikitra amizay reo amin'ny pacte ratsy ataondreo, pacte demon io. Mipetraka eo amizay reo de ny vady kelindreo nampitombondreo. Fa de asakasakareo zanak'i Toliara. Fa mitsangana nareo hidiro am bureau ny agny aby reo. Hoe mba ino moa zany raha ataonareo ty ino? Mangala baraka anay. Fitondran'ny avy atsimo fitondrana io tompoko. Fa de manala baraka ny atsimo koa. Satria na banc, table banc anakiray tsy vitan'zareo fa de mipetraka ambany, mipetraka ambany kily ny zanak'i Toliara manala cepe. Raha mba ny zanak'i Tamatave izy tsy mampaninona anah satria na ny budget-n'i Tamatave nohaninareo daholo tsy nalefanareo amin'i Tamatave nohaninareo satria tsy fitondran'i Tamatave io, tsy olona avy Tamatave mitondra de hano, hano. Ny budget nisovena tamin'ny Tamatave tamin'ny cyclone iny no haninareo. Maninona raha nanaovana banc angalana CP an'ny zanak'i Toliara iny vola iny? Na hanaovana trano sekoly avy Toliara iny budget n'ny Tamatave eo dia nizarizarainareo tao. Ny miaramila nihinana an'iny. Aa 7 volana fa zay ny zava-misy zay e! Io aza adina mody fanina io fa zay ny zava-misy zay. Budget ny Tamatave ny zarain'ny miaramila rehetra fampizarana tao tsy tonga tany Tamatave. Zay. Mitaky anareo federalisme, federalisme. Efa nohanin'ny omby zany. Efa nohanin'ny lambo. Zay teneniko anareo zay hoe tongava saina nareo. Any amin'ny fitondrana ny attaquer-nareo. Asa mba vita ohatry ny ataonao io zareo madama ty ilay miaro. Ianao dia olona tsotra anao dia isaorana anao hoe tena hoe aa nahavita anao ka. Fa reo mpitondra reo zanak'i Toliara be dia be reo. Mba inona ny adidin'ireo? Mandravandrava place a. Dia ny vadikelin'ireo nataon'ireo feno. Fa tsisy fitsijovana ny vahoaka mahantra majinika Toliara zany. Anjaranareo mieritreritra. F'ity resaka tsisy fanafosafoana ty fa zava-misy ny resahana eto. Firy ny député ao? Rajoelina 16 taona foana ny resahanareo fa nga Rajoelina 16 taona nitondra teo e? Nareo ve mba mahay mi-calcul sa inona ny atidohanareo? Inona zany tadiavana fanovana raha mbola Rajoelina foana ny resahanareo eto? Hein, inona? Tsy fanovana ve nanasorana azy teo ka mbola Rajoelina inona koa? Isaky miteny aho zany de io no afefikinareo anahy zany io. Raha Rajoelina no resahanareo de mani avereno ary izy raha zay no tianareo. Fa Mickaël mitondra eto fa tsy Rajoelina. 16 taona nareo ve mahay mi-calcul tsara 16 taona Rajoelina nitondra teo? Tafaran'i Hery Rajaomampianina 7 taona izy nitondra teo, ataovany ati-dohanareo zay. Hein? Eny, zay foana ny argument-nareo satria nareo olo tsy mahay mi-compte. Izay no tokony tsy hampidinana an'io budget-n'ny fampianarana io satria maro nareo bado. Na compte tsy hainareo, tsy hainareo hoe e Rajaomampianina nitondra après an'izay Rajoelina. Deuxième mandat Rajoelina izy naongana iny. 16 taona zay, izay mahatsara an'le hoe tsy tokony ahena ny budget-n'ny fampianarana satria mbola maro ny gasy bado. Na amin'ny compte tsy hay. Adinonareo i Rajaomampianina nitondra teo. Hiditra deux mandat Rajoelina iny naongana iny. 16 taona zay am betronareo surtout anao mi commentaire io. Fa izay ny zavatra apetraka eto hoe mitsangàna reo zanak'i Toliara manaitaitra ny sainareo a, tsara ny hisian'ireo commentaire reo miteny any any am faritany misy anareo. Alerte ny anaran'ireny fa tsy ny mpanao commentaire ny andeha hanao cotisation fa olona ana olona mijaly dkolo ireo olona ireo olona mitady fivoarana fanovana zay voafitaka amin'izao fotoana zao voafitaka efa manao kajikajy indray zareo hoe mbola olon'ny Toliara no atao amin'io HCC io miaraka amin'ny président ny HCC zanak'i Toliara ao. Zay anaovanareo anazy ao, ataovy ataovy membre ny HCC ao koa i Maranto Jean Dede e! Inona ny olana amin'izany? Tanareo fitondrana io. Ampidirao Tinoky Roberto toaka efa mifandraharaha miaraka aminareo izy eo. Entre samy zanak'i Toliara, ataovy membre ny HCC ao i Maranto Jean Dede sy Tinoka Roberto. Tsy olana zany, fa mba hasoavy koa ny tany fiavianareo, fa ny tany fiavianareo ara jereo. Jereo Toliara. Ny karanao tsy ampandoavinareo hetra. Maninona reny raha anaovana école reny volan'ny hetra reny fa ataonareo paosinareo. Karana miara-miasa aminareo naninona raha masaina manao école Toliara reo. Mba ho modely nareo hoe ah mba nitondra teo zanak'i Toliara na de 2 taona aza fa nilamina Toliara. Ah école nivitaindreo aby ah hafa avao Siteny mba mitsinjo ny zanak'i Toliara. Hafa avao Colonel mba nitsinjo ny zanak'i Toliara. Izany no tadiavin'olona Toliara. Fa tsy hoe nahazo place nareo de ny vadikelinareo nataonareo be dia be eraky ny Tananarivo ao ny fanareo villa. Mividy trano nareo firy miliara firy miliara. Mba inona zao ny mba voninahitra amen'ny zanak'i Toliara nareo am'izao fahavoazan'ny Toliara zanak'i Toliara zao? Izay ny androany aloha fa dia anjaranareo mieritreritra. Anjaranareo mieritreritra fa nareo de baraka. Fahafaham-baraka ny Toliara nareo mpitondra. Faritany misy anareo tsisy vitanareo nefa nareo daholo ny amin'ny fitondrana miparitaka eraky ny douane hatrany amin'ny fampianarana. Baraka vondraky, baraka vondraky ny zanak'i Toliara, faritany Toliara nareo mpitondra. Tsisy ilana anareo. Na ny faritany misy anareo tsy vitanareo. Ny zanakareo mahantra mipetraka ambany kily mangala CP. Mbola vehivavy zay tsy ao amin'ny fitondram-panjakana mbola mahavita manao école, école élémentaire. Fa ny lehilahy zay mahazo fitondrana, ny vadikeliny ataony betsaka ny fanovila eraky ny Taninarivo. Tsy manjary nareo.